Piaravavaka sika rehetra tompoko. Saotranao zay ry Jesosy tompony fiainanay. Mbola mamindra fo aminay afaka hiaino indray ny teninao. Mbola manasa anay koa hiara latabatra aminao. Saotra fa amin'ny ady rehetra amin'ny fiainanay dia eo ianao. Miditra amin'izany olana zany. Mitondra vahaolana. Manome ny ilainay mihoatra noho izay tadiavinay azy. Ataovy miaona aminao tokoa ilay nitsangana amin'ny maty. Manoloana ny olana amin'ny fiainana rehetra. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Ten'Andriamanitra voalahatra ho anjarasika amin'izao alahady voalohany manaraka ny Pasika izao dia araka izay hita amin'ny filazan'ny tsaramaso ny Saotany Jaona toko faha 1:20 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha 4:20. Jaona toko faha 1:20 andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha 4:20. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Rehefa afaka izany dia niseho tamin'ny mpianatra indray Jesosy teo amoron'ny ranomason'ny Tiberiasy ary toy izao no nisehoany. Niaraka Simona Petera sy Tomasy izay atao hoe Didimo sy Natanaela ilay avy tany Kana ny Galilia sy ireo zanaky Zebedio ary mpianatra reo lahy hafa koa. Hoy Simona Petera taminy, handeha hanarato aho. Hoy ireo taminy, handeha hiaraka aminao koa zahay. Dia nandeha izy ka niditra an-tsambo kely. Ary tamin'iny alina iny dia tsy nahazo na inona akory izy. Ary noho efa nazava ratsy ny andro dia nitsangana teo ambony ranomasina Jesosy kanefa tsy fantatry ny mpianatra ho Jesosy zany. Dia hoy Jesosy taminy, anaka manan-kanina vai ianareo? Dia namaly azy hoe izy tsia. Ary hoy izy taminy, alatsao amin'ny sisiny ankavanan'ny sambo kely ny aratonareo dia azo ianareo. Koa dia nalasany zany ka tsy zakany nakarina noho ny abetsahany azy andrano. Ary hoy ny mpianatra izay teny Jesosy tamin'ny Petera, ny tompo iry. Ary raha reny Simona Petera fa ny tompo iny dia nisikinany ny akanjo ivelany fa sy ny akanjo izy ka nirosaka teo amin'ny ranomasina izy. Fa ny mpianatra sasany nandeha an-tsambo kely ihany nisarika ny arato feno hazandrano fa tsy lavitra ny tany izy fa tokony ho 200 akiho ihany. Raha vao niakatra teo an-tanety izy dia nahita afinarina teo sy hazandrano teo amboniny ary mofo. Hoy Jesosy taminy, analao ny hazandrano amin'ireo vao azonareo teo. Dia niakatra Simona Petera ka nosariany ho an-tanety ny arato feno hazandrano vaventy 3:50. Ary na dehibe tahaka zany azy izy dia tsy trietra ny arato. Hoy Jesosy taminy, avie sakafo. Fa tsy nisy mpianatra saina ny tany azy hoe iza moa ianao satria fantany ihany fa ny tompo izy. Ary tonga Jesosy dia nandray ny mofo ka natolony azy dia vao ny hazandrano indray. Zany no fanotelo nisehon'i Jesosy tamin'ny mpianatra rehefa nitsangana tamin'ny maty izy. Ray masonao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ary fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Jesosy nitsangana maty miaona amin'ny mpianany ao anatin'ny tsy fisena tanteraka. Na ny hoanina raha tsy hita. Io no zava-dehibe amin'ity ten'Andriamanitra ity. Ary dia tianao fampiarana sahady any hoe ao anatin'ny problème iainanao mangitahita iaona amin'ilay nitsangana tamin'ny maty va ianao. Sa mandeha amin'ny effort ny sainao sy izay vitany moyen ny volanao sy ny effort physique anao rehefa tsy tafavoaka vao aleo vavaka fa tena tsy evy ty. Ity perikopa ity dia ambarany Jesosy mazava hoe ao anatin'ny adinao sarotra indrindra amin'ny fiainanao tsy antsoinao afa za mahita ny problemanao. Ary io ny zavatra lehibe ry havana tiako hisarihana ny saitsika
fa naoviana ilay Jesosy mahita ny problemanao. Zany tsy midika hoe tsy anso Jesosy ianao raha misy problema tokony hitodiana voalohany dia Jesosy marina fa mety izy herin comptenao ao $5 moa zay fisato raha misy tsy fahasalamana dia ahoana moa zany ny assurance am'ty fampianarana ansika eto dia zao ny hoe Jesosy misy no mahita ny ady atreny olona. Ny zavatra ho resahantsika ao anatin'izao tenin'Andriamanitra zao dia ny hoe ilay nitsangana tamin'ny maty ilay olombelona manana problema ary ny fahafenoana ao amin'i Jesosy Kristy. Reo tokotelo reo no zavatra lehibe sy matanjaka ao anatin'ity tenin'Andriamanitra ilay nitsangana tamin'ny maty, ny olombelona be problema, ny fahafenoana sy ny vahaolana feno sy tanteraka omeny Jesosy. Tsy vitany namonjy ihany Jesosy dia nijanona teo izy fa ina koa mbola ataony mitady ny zanany manana ady izy. Tsaroana ny Exodosy 4:4 raha niala tavy tany Egypta ny zanak'Israely tamin'ny Pasika, niala tamin'ny fanandevozana, ny ranomasina mena eo aloha, miaramila ny Farao eo afara, tahotra maty ty emotra tonga dia maty ny miaramila ny Farao, handroso misy ranomasina mena eo. Zany nataon'ny teny frantsay hoe impossible. Nefa hoy Jehova, izao iady anareo fa ianareo kosa hanginy anareo. Ny mangina dia tsy hoe tsy miteny tsy manao ninina fa manakina feno ny adinao amin'ilay Jesosy tompo tianao. Ravana nandritra ny alina ry Petera sy ny namany nanarato. Fa ilay nitsangana tamin'ny maty kosa dia navelany aloha. Efa hitana angela nanomboka tamin'ny 7 angamba ry zareo alina, navelany teo. Mba manam-pahaizana amin'ny fanarataona ihany moa ry Petera, natao gauche natao droite, amin'ny 4 maraina mbola 0. Ary ianao koa tratran'izany mierikasa traso iresana raha kotaloha, rasana raha vao fa mety izy mahita possibilité ny am'ty, ranona ny spécialiste am'ty, zerena 0. Sasa dia mitolefoka amin'izay reraka dia hoy Jesosy, reraka ianao dia mbola tsy hivavaka ihany ve raha reraka sa mbola anao dia maro safanitelony, safanefany, safandimony. Reraka aminao, reraka io indrindra, aminao kivy io indrindra, sarovy fa Jesosy tsy mbola niala fa teny Jesosy mahita. Misy hira mahafinaritra an'izay, ay teo foana Kristy. Asa mety maro aminareo mahay ny lahira ao anatin'ny problemanao sy anao manao effort fizikanao sy ny fahaizanao, za ingénieur, za comptable, zao ny fandraisam-bolako. Ho hitatsika eo so ihany Jesosy sy ny teny hoe tsy nitodika tamiko anareo alohan'ny anarato, angamba mety tsy nivavaka ry Petera fa tonga dia fa kivy loatra dia lasa hoe tsisy hohaniny ty fa dia nao ravana. Ninina problemanao mety tsy rasy manao démarche samihafa fa mipetra mivavaka mandohalika mangina reo raha tena manana ady ianao, indrindra raha tsy fisina. Onay pastora moa dia isanandro zany tsy fisiny zany, tsy mba natao amin'izany areny zany raha teo fa natao hanompo an Jesosy mandra-patapony fo. Inona koa no hoanina rapito Jesosy, mandohalika vao mahita zay hoanina. Ny zavatra mahafinaritra dia misy feo miantso ampitiavana ao anatin'ilay problème. Nyteny tamin'ny Petera sy ny namany, ilay olombelona be problème. Raha milaza ianao hoe tsy manana problème dia mampisalasala ihany ianao, mety tsy normal angamba. Fa na dia ny manam-bola sy ny manan-karena sy ny manam-pahaizana azy dia eo foana lay problème, lay olana. Kanefa izao mahafinaritra ilay nitsangana tamin'ny maty, vahaolana ny dikan'izy io. Tamin'ny lasa sika dia nanao hoe fandresena ny fisanganan'i Jesosy tamin'ny maty. Fa androany sika lazaina hoe lay Jesosy nitsangana tamin'ny maty dia vahaolana amin'ny fiainanao izy.
ninona efa nentiny tamin'ny azo fizaliana zany natao hoe pasika tamin'ny herinandro lasa teo Isaia 3:20 manazava azy hoe nitondra ny fahoresika izy sady nivesatra dikan'izay ny zavatra mavesatra hoavana be lay problemanao. Misy olona nampahirenary rehefa tratrina problema teny fransay ny lazany le izy hoe pasteur Rose, t'as un grand Dieu devant ton petit problème. Zany manan'Andriamanitra mahery ianao amin'io problema kelinao io. Nefa problema tamin'izany sy kely fa tena niatra manaiko mihitsy. Fa tena hitako tokoa rehefa vaovao izy dia ny hoe un grand Dieu devant un petit problème. Ravana azadino zay fa grand Dieu io Jesosy nisangana amin'ny maty io. Kely ny olanao raha par rapport amin'ny fahaizan'Andriamanitra, mila miankina amin'ilay nitsangana tamin'ny maty ianao satria manana solution anao izy. Za mahalala ny hevitra iverako anareo dia hevitra hitondra fiadanana fahasolosana. Na heveritsika ny vavaka ary Petera tamin'io etape faharoa ndray hoe dia nivavaka tsara hoe ale vavaka alohan'ny anarato natao amin'izay natao lasa ny adiny 0-0 dia zay adinao Jesosy ry Petera. Sy zany koa nataonao indraindray misy problème dia entina mbavaka lasany heritaona entina mbavaka sasany moa manafatra vady dia entina mbavaka foana ohatran'ny mikanahy dia Jesosy io nanomboka tamin'ny Fransa nke zay no entina mbavaka efa miditra mifahadimy taona ty entina mbavaka. Ny vavaka dia mizara telo mazava tsara dia ny mivaly avy hatrany fraction de seconde ary misy ny miandry aman-taonany, misy ny tsy mahazo ny fangatahanao. Navelany Jesosy adiny valy raha ataosika hoe nivavaka ry Petera fa tsy voasoratra moa zany. Zao ny lazaiko anao na dia ela aza ny valim-bavaka Jesosy tsy mba tara, Jesosy tsy mba diso fitondra ny mpanompony na dia tsy nanako hoany efa 0 ny tao amin'ny compteny ry Petera tsisy misy orasy nanakely ary. Teny volaza teo manan-kanina ve nareo Jesosy dia ahoana navalin'ny Petera tsisy tompoko. Dia hoe Jesosy alatsaho amin'ny akavanana. Inona moa dika ny akavanana? Sy ainana izay, lay handresena izay, lay fitahirana sy fahasoavana. Raha Jesosy na nysoratra masina ny teny hoe akavanana dia nalay izy olona teo akavanana Jesosy na mipetraha tanako akavanaka mandra-panako ny fahavalonao ho fitoeran-tongotra. Sy ainana, fandresena, fahombiazana, zany ny dika ny akavanana. Ary lay trondro dia sy kisendrasendrany hoe azandrano na ahoana tsy nataony zavatra hafa ny nanehoany an'ity fahagagany ity. Ny mpandinika moa dia milazany hoe ny trondro amin'ny teny grika moa izy ictus dia ilazanany hoe Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra mpamonjy izao tontolo izao. Io no manatrika anao io message fanazavana zany, sy dia voalazan'ny texte sy ankinan'ny texte fa la voalazan'ny mpandinika ihany ny hoe tsy hafa fa io trondro io angeka vokatra teny tsy nisy trondro teo ny mpandinika sasany fa lay tenin'i Jesosy hoe alatsaho fa misy trondro amin'ny akavanana dia namorona trondro zany. Io nolazay ny teny mpandinika hoe création ex nihilo, zany hoe mamorona hatramin'ny tsy misy amiainga amin'ny tsy misy Andriamanitra. Ndray mandeha raha nianatra tany Strasbourg tany naombory sehatrany moa mandraka androany lany ny atokony tsisy ninina reraka nandoalika mivavaka fa rano nandehandeha nataoko nandehandeha fa tany tsisy direction. Tsy voatery anao an'ity mandrakariva aloha Jesosy nisy 10 € nitsofo ny rivotra nilasaka teo alohako teo dia Jesosy io sao dia makaikikaiky eo ianao fa tena fantatro fa tena ao anatin'ny nangidy atamin'izany nafinaritra anaty amin'izay aloha rehefa
rehefa tonga ny vacances d'été ohatran'izao mois de juin ny faculté ndray namerina vola tamiko ary même tompo asa templéen après anio asa tamin'ny fiangonana vazaha ny zavatra fantatry dia ny hoe sy za loatra ny be fonoana sy hoe dia za pastera dia zanona ny fisan'ny zany solution maro samihafa sy zay fa ilay nitsangana tamin'ny maty mahita ny problème anao izy fa mety maharitra zany mety ho moramora zany mety ho vetivety zany solution zany fa izay tokony ho fantatra ao dia zao ny hoe ny sofiny sy mba laladalovana fa mary ny maso sy mba jamba fa mahita ny mpanompony zay ao anatinady mety manambola ianao satria tsara karaha fa mety ho marary mety ny tenanao na ny vatanao na ny zanakao na inona ny fiainanao mety ho problème dia zao lay nitsangana tamin'ny maty vahaolana ho anao ka miditra amin'ny fiainanao zany io no message zay tian'ny tompo ny phrase ny jesosy moa dia tena mahafinaritra hoe anaka anehoany jesosy fa tena zanany mamy ny fony mivoakavy ao anatiny izy no niteraka anreto apôstôly reto ary zay koa nitsaroam-piriavana rehefa ao anatiny ady ianao misy olona teresaka aminao anaka mbola tsy asiary tena hivavaka sy andohalika ihany ve anao ny problème anao zao mbola tsy hiala ny fahotanao ihany ve anao fa mbola hiala hitady zavatra hafa hitadiavanao solution satria ny teny soratra masina dia mahazava tsara hoe ny fahotanareo no efitra mampisaraka anareo amin'andriamanitra reo ka dia tsy miaino ny fangatanareo teny miato jesosy anaka haiko nge i problème anao io hoe haiko saingy zao ianao tsy mety lay solution eo an-tanany anaka ty vahaolanao anao mety zary handray fa misy arena fenao ny tapany fahatelo dia zao hoe ny fahafenoana rehefa nanaraka ny tenin'ny tompo hoe alatsao ny akavanana tsy nisy fanontaniana sy nisy salasalana hoe ahoana marina rehefa niteny any repetera hoe efa reraka ny za ty jesosy efa anandritra ny alina za aloha dia mba manao an'izany any raindray koa hoe tsy hoe manambara hoe malemy le paster reraka ny azany jesosy tena fahoviana zay ty nipetraka rery ty ririna efatra io mba namako izy mba namanao misy miantso anao ririna efatra ny namako ato a dia za mifadimina jesosy nefa tsy niala teo fa nisy namana foana lay ahay teo foana kristy niaraka tamiko ao anatin'ny tourbillon zay sarotra indrindra ao anatin'ny ady mahafemy fiainanao dia zao ihany nitsarovy ahay teo foana kristy teo anilanao dia hanome anao lay telo amby 2 maro interprétation am'lay trondro telo amby 2 fa aleo ajanontsika eo trondro telo amby 2 io fa zao ihany ny dikan'io hoe misy tsy fiteny frantsay ny mpampianatra théologiana tadidiko zay na mpianatra anay grâce abondante mahafinaritra anazy tsy adiniko zay tenina missionnaire norvégiana izy io vehivavy zay grâce abondante zany hoe fahafenoana no miaraka amin'i jesosy mba eritreretinao nge hoe tsy nisy ianao te tonga dia nymaina feny nisy olona nankiray tafarisaka tamiko hela izy niady varotra nangatakasa tsy nahita nangatakasa tsy nahita dia nahita asa amin'izay izy pasteur nahita asa le tena anirinao ve i le tena niriko jereko lady manaraka ambony aty dia tsy teo izy tonga ny tapabolana tsy teo izy tonga ny ray volana tsy teo izy hitako izy ndray mandeha fa honena ohatra ny tsy hitahita sy hita pastera fa tena mafy be le asako dia tena sasasa rehefa tonga ny weekend ny fahaizana misaotra amin'ilay fahasoavana ny mena na dia ny fahatongavanao aty an-dafy ara siry ny tabataba na dia manambola ary miry firy ny maty a Madagasikara amin'ny insécurité fenao aiza etiko anatay ianao famondrampo grâce abondante ho anao manokana zany inona ny saoranao ny tompo raha nomeny zany fahasoavana feno zany ianao taka ny petera eto angamba raha nalaina sary an-tsaina hoe mihinana amin'izay jesosy moa nijara ny sakafo rehefa avy eo hoe dia nihinana koa jesosy na mosibosoka angamba rehetra tsy efa ilany sy ny sakafo fa zao nilazaiko anao hoe rehefa nomeny tompo an'izany fahasoavam-be zany ianao dia zao aoka hay saotra fa tsy hanadino anazy
matetika dia ao anatin'ny problème dia tena mazoto mivavaka, tena mandohalika, tena miditra any fa rehefa sala metimety amin'izay ny fiainana aiza moa zao ny tokony hanaovana vakansa, ao no zao ny tomobile fa zay hanomponan' Jesosy bebe kokoa tsy ao anatin'ny planning sy ny plan d'action fa tena nangina teo Jesosy anaka nangina venao rehefa nazo sa ahoana mbola ho tonga indray le rapitso hoe ny fiaina le tontany hoe ty mpandinika ny théologie ty dia valet montagne fa tsisy zany montagne zany eto tany dia tsisy valet ntsony rehefa netinety izy rehefa avy eo dia hoavy ndray raha vola ny problème teo vita io santé ny problème manaraka mety ho zaza ny problème manaraka mety ho zao ny problème aza varina rehefa miakatra montagne hoe ty mpandinika nankiray ty aza varina rehefa miakatra montagne fa misy valet miandry anao ao asanina voandreto mpianatra niaraka tamin' Jesosy dia falifaly ery maty Jesosy nanginy feo niditra ny verinana rato kivy tanteraka 0 franc ny olona niaraka tamin' Jesosy sa ariva tsisy ninino ianao nefa manana Jesosy tompony arenarera dia izy ny depoly hoe aiza le Andriamanitra nylazain'ny paster taminareo fa mampisy volanareo mandasaka vola mirivotra za sy mampiankinareo vola ilasaka mirivotra mety mba zavatra indray mandeha zay fa mila miasa zay tsy miasa aoka izy tsy hinana olotsoratra masina fa tsy hoe tahaka nytirangahina ankiray ty tany amin'ny tompo dia isanandro dia andeha hitoro filazantsara tsy misakafo mba dia manjana tsy zany fa izao ihany tsarovy fa misy fotoana anananao misy fotoana masahirana anao lay Jesosy raha miaraka aminy anao grâce abondante kanefa tsy maintsy ampandalovy ny adiny valo ianao manaraty tsy misy ninoninona tsy misy sakafo tsy maintsy zany raha mbola velona eto taniko na mpanambola manao any izy tsy maintsy mandaly vale izy na amin'ny tenany manokana na amin'ny fady na amin'ny zanany na amin'ny vola na amin'ny arety na inona ary averiko foana eto ty hoe raha misy ny olona amin'izay pendre dia ny milliardaire ny tena besaka amin'io sa ho iverinao fa ny vola zany no vahaolana c'est vrai marina fa mahavaolana ny vola ekendry zany ka sa alohan'ny fanjakan'Andriamanitra sy fahamarinana ozy dia omeko anao io omeninao koa zany vola zany meninao koa ny ilainy rehetra fa saingy zao tsy mahavaova ny problème anao ny vola antahany any fa lay tena solution lay grâce abondante dia izy Jesosy nitsangana tamin'ny maty vonahitra ao an'Andriamanitra lay fisanaka fanamasina zay fazatra amintareo indrindra ka ho mandrakizay raha iso ny fitahiana aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana sy ny fombona ny fanahy masina hatramizako mandrakizay amen.